Nga mbola tsy fantatry ndry ihany hoe ohatry ny ahoana fandehan'ity tantara ity? Za zao no tokony atahoran-dry faran'izay henjana amin'izao. Tsy matahotra ndry momba an'io zaza io. Inona marina zava-nitranga tany? Inona indray moa? Nanangam-bovona tao indray ilay Nancia iny. Fa iny ve izany dia tsy mbola samborina foana e? Samborina dia samborina amin'inona? Porofo ara tsisy. Sady Tsanta efa niteny hoe ze mitapitapy eo hono dia izy to dia mitono-tena nanao avocat an'iny mihitsy. Midaka amin'i Princia lesy Nancia. Nancia nefa tsy maninona anazy akory. Princia ve lesy dia hahavita an'izany e? Ka Nancia koa tsy handainga izany e! Zay hoa, tonga dia teneno lahy Princia tsy ilaina mankaty intsony lisany. Ary mba efa niala daholo ve aloha ny entanay? Ary aiza Océane? Efa lasan'i Prince any daholo, tsisy zavatra lisany intsony na ohatrin'io ary. Ay. Zay. Ok ary e. Inona izao no tokony hitezeran-dry anazy amin'izany? Tsy haiko e, tsy fantatro. Ohatran'ny be loatra koa ilay problème dia tany aminazy no niara-natezerako. Joela a! Ndry aza manao toetra ohatr'izany. Andà ndry mifona any aminy. Ndry koa ki! Manoatra ndry no reny mamy reny mihitsiny. Efa za zao ny solony. Ianao manaratsy anay statut fotsiny. Ka Princia kosa ange tonga dia namono an'i Tatie Nancia e! Tsy marina izany fa izy mody nanao nianjera fotsiny dia niantsonantso an'i Tonton Tsanta. Tandrema tsara ianao fa henjana be iny raha ty a! Tsisy dikany amiko izany e. Ze rehetra rehetra teo a! Niteny an'izany daholo fa tsisy mahavita azy kory. Matokisana aho. Eny ary ko. Sûr amin'izany ianao a? Fa raha tsy tanako ve dia afaka vonoiko? Aa! Ataovy izay hahatongavany aty aminay sy Rico. Eny ary. Tiavako anao tsy notambazana Fa vokatry ny fo tena tia tokoa Indrisy anefa diso fiantefa nivadika daholo Ka naleoko aloha mamindry fo tsy hiakarary an-doha Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray Aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety eo indray Zay atao Sao tsy mety eo Mety eo Tsy mety eo. Allô? Fa aiza ndry? Ka za anie miandry ny appel ndry e! Dia ahoana izany ny atao? Ohatra mihenahena be fotsiny tsika, za efa leo be mahita an'ilay prince ahenoantsika. Hum, tena mila mankaty ndry ka. Fa tsy haiko hoe rahoviana. Aleo rehefa tsy andro tsanta fa. Ah, tsy rahampitso ka. Ato izy manko. Zay akia fa mazotoa. Hein? Hay. Nanao na tongotra? Tena mbola marary be. Tsy mbola tafihetsika mihitsy aho. Zany. Ah, za ki nefa zao rapiso a. Tena tsy maintsy mandeha fa tsy afaka mijanona eto miaraka amin-dry. Miasa angaha ianao? Dia mety amin'ny firy mety amin'ny firy ianao miverina? Tena harivariva mihitsy ngambany. Dia ahoana? Aleo fa hiezaka aho izany e. Tsy maninona? Tsy Ahoana ianao sy ny maninona ka. tongotrao? Ah, hiezaka aho. Hiezaka aho ny hitsangana moramora. Aza mitsangana izany fa aleo ianao maka maka toerana tsara dia tsy mihetsiketsika. Any e? Tena azafady akia Princia. Tsy tezitra be amiko ndry e. Raha tezitra tamin-dry aho efa ela isika niady. Merci kia. Inona izany io vakin-dry io izao? Tonga toa namako. Jerendry, ny premier client antsika. Sahady ve? Ko maninona moa? Ohatran'ny haingana loatra kosa izany e. Izay indray raha be fiahiahiana. Ok, tsy niteny aho. Bonjour, efa efa mandray client nga nareo? Ie, efa mandray zay ka. Hay, saika hitady chambre fotsiny aho ka. Ah, chambre izay tsara indrindra ao aminareo. Ok, ok, vetivety ah. Jola, tsy maintsy mandeha akia za fa aleo rahampitso aho miverina. Ok, ok akia. Monsieur. Toky. Monsieur Toky, andao ary fa mety koa ianao e. Maka antsika fotsiny. Jeona akia. Salut. Hitan'i indray ve ilay ataonao dada vaovao any? Ohatran'ny mety an. Nga mbola ao foana? Hum. Za niditra dia izy lasa. Hum. Inona indray e? Fa nga moa izy iny tsy manja? Sady ohatran'ny tsara fanahy izany ary ny fahitako anazy. Maman'i Lily. An? Maninona tsara? Maman'i Lily iny hoa. Ataovy sérieux rangaha. Dia inona izany ataon'iny aty an-tranontsika? Izany mihitsy izao no mampieritreritra ahy eo. Hoe? Hoe mety izy ihany nanafina an'i Lily? Dia efa manina izy miditra aty an-tranontsika? Inona no ataon'iny aty an-tranontsika? Ko araka ilay tenin'lah teo ihany ko. Sipan'i papa izy. Dia tsy taitra akory ndry. Mangina aloha elah fa za mihitsy zao no mahatonga anah mandinika ela be eto. Aleo za hiakatra zany ka. Inona ny azo hohanina? Inona indray izany izao ny ataon-dry? Aiza taiza maman fa efa misy plan tena faran'izay tsara be mihitsiny any. Plan inona? Maman moa tia sardine? Tsy tonga dia tsorina izay tiana lazaina fa. Hanamboatra sardine tsika fa efa ho avy eo ny trondro izay. Betsaka loatra ny zavatra ratsy nataon-dreny anah maman a. Mila atao tsapany koa hoe ohatry ny ahoana izany mangirifiry izany. Ahoana lesy hery a? F'inona ilay alehan'lah aty? Tsy mba avelan'lah hiditra akory ve lesy ahako a? Hono re saika anontany an'lah aho. Tsy aty ve lesy Zoelah? Tsy misy Zoelah zany aty. Hay. Ah, zay fotsiny lesy no tadiako. Fa angelahy, angelahy. Tanilahy hery. Tena ialako tsiny lesy raha ohatra hoe tena mifona amin'lah fa ohatran'ny hoe henoko hoe nisy nahavoa an'lah ilay zavatra nataoko iny an. Tena ifonako lesy an. Zay zany. Raha teo izay lahy dia teneniko ao izy. Tsy hitako izay olana amin'izany. Teneniko izy ao. Ok lesy, arona lesy Prince anga lesy tsy eo? Ao izy ka. Ao izy fa mbola any amin'ny dosy any. Hay. Zao lesy mba faro kely izy a. Hoe sao dia mba hitany lesy misy an'i Zoela a. Dia raha mba hitany lesy dia mba asivo teny nenahako a. Zay? Eny ary e. Ok lesy hery a. Ampitaiko ny hafatra. Merci lesy e. Merci. Ary naheno olona niresaka tamin'i Dada aho. Eh, i Haja no teo akia. Monsieur Haja? Inona indray hono? Ah, ohatran'ny hafahafa. Hafahafa, hafa, hafahafa mihitsy iny ko, izany foana iny. Ka tsy ilay hafahafa eritreretina indray ange. Fa ohatran'ny lasa niova tsara fanahy be izany. Monsieur Haja! Monsieur Haja, Monsieur Haja, Monsieur Haja, nandefa olona hamono an'i Monsieur Rambola vao nisy firy andro izay. Monsieur Haja namotika ny taratasy hiverenana amin'ny société. Izay aloha no hitako teo e. Ary Marc angaha mbola tsy tonga? Ah, mbola tsy tonga. Izy iny tokony tenenina ihany fa namana fréquenter iny anie olona misotro toaka sy mamo lava daholo e. Olona nitezaina tamin'i Wissa anie iny e. Zavatra tsy hisotro izany mihitsy izy. Dia nitezaina tamin'i Wissa dia maninona? Tsisy maha Wissa anao izany ny fakam-panahin'ny olombelona. Na miseho mafy be taky ny inona ary rehefa hoentin'ny fo dia eo ianao no raisiny. Nga tsy tadidin'i Dada izy sy izy le mamy be tato an-trano tamin'i Maman Tina mbola velona? Serious, aza matahotra ndry e. Hum, zany dia karakara kely zany. Ndry eto a! Dia tandremo sao dia an, dia antsovy ary ohatra ny hoe misy problème an e! Fa amin'ny firy ianao miverina? Aa hariva mihitsy aho e! Zany e! Ok, hariva zany. Allô? Efa lasa tsata fa haingana ndry. Zao dia zao. Marina hoe indraindray ianao tena masosotra be mihitsy, tena manao izay mampitapy mihitsy. Fa tsy manenina. Ary manenina ve ianao tia anà? Betty. Bonjour. Bonjour, ça va? Inona ny ataonao aty? Mijery an-dry fotsiny ako. Sao dia hakany Oceana fa mila aterina amin'izay izy. Tsika sy ianao marina mbola tsy niaraka mihitsy. Ny tiako tenenina hoe mbola tsy mbola tsy niaraka mihitsy hoe tsika sy ianao irery. Za zao rehefa avy eo mankany amin'ny hôtel Marie Alice dia avy eo za libre. Sao dia hiaraka tsika? Za mbola be zavatra atao be androany ka. Fa andeha haka an'i Océane fotsiny aho. Fa angaha ianao tezitra amiko? Non, tsy tezitra aho, tsy tezitra aminao aho. Fa maimaika fotsiny. Mazotoa ndry. Aleo za haka anazy dia handeha. Ao amin'ny marque ao izy. Ok. Jereo ndry ry. Hum. Tsy ratsy e. Hum. Inona aloha tsy ratsy e? Mety tsara amin-dry io. Aza mampiomehy hoa ndry. Tsy possible izany. Dia aleon-dry izany ry Koto izay io. Raha za aloha ndry a. Mba fetsifetsy hoa. Zavatra anie akia rehefa tsara ohatran'izao. Misy zavatra miafina foana any ambadimbadika any. Misy zavatra miafina ahoana akia? Azafady, afaka mba manao visite ve za? Ie, tsy maninona ka. Iza no tianao hitondra anao? Ohatry ny nisy vehivavy iray iny koa teo omaly. Ah, Princia zany. Ay e. Ie, ohatrohatran'izay izy. Fa maninona ny hoe Princia? Ndry koa zany, izay tian'ny client ki io ah! Hay, azafady a, azafady. Raha teo Princia, efa niteny hoe hafahafa io bandy io. Ndry koa izany. Ndry ve dia ho vaovao amin'i Princia e, nen'i Princia ity zavatra rehetra ity dia ahiny daholo. Allô? Oui? An? Mandroso akia. Dia ahoana ina vaovao? Za ary zao no tokony hanontany an-dry an'izany. Misy zavatra neritreretiko izay. Plan tena tonga dia mipetrapetraka tsara mihitsy ny ahy. Assurer-tsika hoe hahavitana ny zavatra ho atao. Dia inona ilay plan izany? Hamono an'i Princia? Fa tokony inona ankoatran'izay indray moa? Dia inona ny ilevandriana amin'izany? Za anie ka tsy afaka mihetsika ato mihitsy e! Fa nga Tsanta tsy hoe tsy ao e! Mandrapatonga an'i Tsanta, mbola harivariva izy vao tonga? Mandrapatonga an'i Tsanta dia mandeha manaraka anah aloha ndry. Efa nisy olona nampandreketiko ihany any hoe izy manomboka anazy ihany an! Fa androany dia androany ihany tsika dia mandeha maka an'i Prince an! Dia inona no ataoko amin'izany? Manaraka anah fotsiny ndry e! Tsy mila be question, any hitan-dry eo. Eh oui, ok, ndao izany. Dry koa tsy taitra a! Adino tsara ny telephone. Sûr amin'izany ndry an! Yoko! Adino fa maimaika be izy tamin'ny maraina. Ndao dia ho eto ary izany ko. Humm! Tsy mety izany. Za indray no tratran'ny enquête amin'izany io. Dia tsy ho entina? Aleo hijanona eo. Ndao ary izany. Ndao. Fa inona ny zava-nitranga tany ry Marc a? Hum, tsy hitako izy e. Za mandeha, mipoitra tampoka izy dia voadonako. Za ve manam-pohina inona? Elah zany ah vao misotro? Avy misotrosotro elah dia mbola mitondra tomobile ihany. Zao ny vokany mandona olona. Fantatr'elah tsara fa tsy afaka mitondra tomobile rehefa tsy état normal. Zany mba mivoaboaka kely niaraka amin'ny namako fotsiny aho dia tsy hoe nisotro be aho fa izy mihitsy no nanapaka tsy tsy haiko intsony. Elah ve lesy mbola mahita tenenina ihany. Dia nanao ahoana izao ny tomobilako any? Foana akia za. Tena tsy nampoiziko ny zavatra nitranga e. Zoelah. Aiza ny dadako? Inona? Ianao aloha an! Hahita ny lohako tsara ianao androany. Juilin. Dia inona koa ny an-dry? Ho samborin-dry aho? Raha maninona ny dadako ao? Mangina ndry Juilin. Tsy izaho mihitsy nanamparan-dry fahefan-dry ah! Tsisy idiran'izany izao. Fa inona? Aty amin'ny hopitaly anie isika e! Ndry tokony tsy hivazavaza be ohatran'io. Fa aiza ary ny dadako? Zay Marc. Ento. Iza angaha ilay dokotera? Azafady dokotera fa izy mantsy ny zanany Ah, dia. mangina mangina. Nanao ahoana kay ny dadako? Ah, efa tsy maninona izy fa aza mataty nareo ka. Midomin'ity ny dadako dia izany no teneninao hoe aza matahotra nareo fa tsy maninona izy. Rahoviana izy no sitrana? Dia. Inona e? Aty amin'ny hopitaly anie tsy. Dia maninona? Ka aza mitabataba, calme aloha. Ianao mangina hoa! Tena azafady dokotera. Aza matahotra hoa ndry. Ok. Matoky anao aho zany an. Androany ihany iny dia efa azonareo any. Oh, saro-posainana ianareo. Iny izy iny. Tonga. Zay, zay, zay aloha fa mifampiantso ihany, mifampiantso ihany. Bonjour. Bonjour. Iza moa? Toky. Ah. Efa niteny an'i Mademoiselle Navala sy Joella ihany aho teo hoe hanao visite ny hôtel anareo androany. Hey. Hey. Dada! Fa maninona ianao e? Ah, tsy maninona aho ka. Dada, ndao ianao entina any amin'ny dokotera. An? Ah, tsy maninona ho ahy za. Zao ve dia mbola tsy maninona ihany e? Ndao ianao entina amin'ny dokotera. An? Ry a! Andraso, andraso, andraso aloha fa misy olona ho avy eo, ho avy eo hihaingo hikarakara anah. Dada a! Maman'i Lily anie iny e! Ka raha maman'i Lily dia maninona? Tsy afaka miditra ny tranoko? Ka. Ah, raha hendry ialahy a, ndana aloha vao ny telefaoniko. Efa tokony ho avy eo izy zay. Ndana hoa alevo ny telephone ka hiantsoko anazy. Dia any ambony any mbola feno chambre be dia be sady tsara be daholo. Mila miresaka aminao za. Atsy ambany atsy misy salle de jeu. Eny e, vao atao moa izany ilay izy. Dia vao installer-na daholo moa izany ny zavatra Efa haiko rehetra momba ao. an'i Dia. Azafady lesy Toky fa ty mpamafa tranonay ty koa manko mbola tsy mahalalala fomba izay. Ndao Bob a! Atoroko anao ny kifafa retraretra. Ça va? Ça va ve ndry e? Mangina ndry. Tsika sy ndry tsy ho mpinamana izany mihitsiny. Za anie mba te hiresaka amin-dry fotsiny fa tsy hoe te ho naman-dry e. Dia maninona? Ny dad, mamako a, maty. Izao indray ny dadako dia avy nisipan-dry ho vonoina. Saika matiny. Joëlla, mamako koa anie akia maty e. Mafy tena mafy izany. Fa maty ki tsy hiverina intsony a! Hay. Ok zay. Ampy zay Joëlla. Manaraka anah any amin'ny birao ndry. Ah, ka tsy ok aloha, ok aloha kia. Any amin'ny birao tsika sy ndry hifanazava. Mino anao e. Momba anao sy ilay izy e. Mino anao amin'izay fa hitan'ny masoko mihitsy izy teo nampiditra an'i Lily tao an-trano. Tena efa azoko aty. Non non non, tsy mila mijery an'izany akory aho. Bravo! Bravo! Za anie efa niteny taminao e! Ao re azafady e. Ao fa hino anao amin'izay aho manomboka zao, manomboka zao tena hino an'izay teneninao mihitsy. Le izy anie Tsanto a, tsy resaka hoe mino na tsy mino, tsy resaka fifampitokisana mihitsiny. Fa ianao zany efa zay e! Zay ianao, rehefa misy zavatra mitsatoka ao an-dohanao dia iny hatramin'ny farany. Ianao tsy mihaino olona izany mihitsy, tsisy iraharahianao ny hafa izany mihitsy fa efa zay dia zay. An, za irery le izy e. Tsika mihitsy no tena mila mifampihaino. Tsika mila mifampihaino? Fa ianao ve ramose mba mihaino anah? Tamin'ny Riddy nendrikendrehanao, nihaino anah ve ianao? Tamin'ny Aly, nihaino anah ve ianao? Tamin'ny Nancia, nihaino anah ve ianao? Izay sisa tadiavina. Naval. Inona iny? Io plan e. Plan plan ity hôtel ity. Io plan io. Tsy haiko mety eto izao tsika. Iza no nanome an'io? Nancia? Tsy marina io. Zay indray ny anao zay. Ka tsy marina io ko. Vao nilazanao an'izany izy raha mba nahita an'io. Ianao koa aza minomino izay zavatra teneniny retraretra ka. Efa hita izao fa diso io plan io. Ah, ny anao rangahy sarotam-piaro no be dia be a. Sarotam-piaro. Ianao ve mbola mihevitra fa mbola saro-piaro aminao aho? Mba henoy aho fa zavatra hafa mihitsy no tiako tenenina. Hoe maninona? Hoe naman'i Lily iny Nancia iny. Tsy hoe tsy niteny mihitsy aho a. Dia foroninao daholo ity zavatra rehetra ity fa ok izay Princia, tena ok izay. Ok izay ny inona e? Zavatra marina no teneniko. Ianao foronina daholo tsisy an'izany akory. Na mino ianao na tsy mino dia izay aloha, izay no fantatro, izay no fantatro hoe marina. Alao mihitsy aloha hita Naval a! Dia rehefa hita eo izy a! Aleo tsy mifanatokatona intsony mihitsy fa tonga dia izay. Alao amin'izay rangahy za hiala. Tch! Zao ve ilànao hisy problème amin'ny amin'i Lily? Tch! Tsy mety izany. Toa fotsiny lesy hoe tafitsoaka ah. Tch! Ny fahaizana anah zao hoe maty elah zao. Maty fahaizana anao zao. Ao lesy e. Lera be lesy mankaleo be mijanona ato. Fa za tsy ho trondromy lisany hoe mahalala ange ity e. Mba teneno an'izay mba ataovy an'izay e. Le vadiko any ange lesy mitaintaina be zao e. Zao raha ambarako anao momba valinao valinao zao e. Tsy mety aminao ampeliny serezana. Mba hainao moa fa mahavy problème maro zao baka amin'ny baka amin'ny Princia. Raha zao anao zany to de alao any. Fiarahanareo zany na anareo zany hifankatia manakory na anareo hanao akory tsy hilamina zany fiarahanareo. Mba diniho moa taminareo tsy taminareo tsy niaraka zao nanao akory nisy problème ohatran'izao nareo? Tsy nisy anie problème zao taminareo tsy niaraka. Tena tsy haiko lesy. Raha zay lahy ialao any iny. Tena mifona lesy e, amin'izay teniko rehetra zay. Fa zao hevitra ameko anao, raha amin'ny toerako rehefa tafavoaka ato ialahy, tena aleo ialahy aza miaraka amin'iny intsony lahy, ialao any iny. Zay no hitako mety. Zay, ela loatra zany. Ataovy ity tanan'lah ty tsindronina indray lah aloha. Fa zao efa mino e, zao efa mihaino a, de avelao aloha zany any, efa mino anao amizay manomboka zao, de ok re zay e, aleo amizay hilamina le momba antsika, jerena amizay any an-trano. Jerena hoa any an-trano. Tsy Nancia mihitsy anie no nampisaraka antsika e. Fantatro nge zany e, fantatro fa efa tonga saina aho zao. Ny anao zany foana. Sady ny taratasy amin'izao efa mandeha ka. Non, non, iny an, tena afaka ajanontsika iny. Sady, sady hisarahantsika nge no tadiavin'ny zareo e. Hum. Ny hahafaty anah no tediavin'ny zareo. Sady nga moa ianao tsy hoe leo problème ndray e! Aza matahotra ianao fa rehefa misaraka tsika dia tsisy haninona ninona anao zany tsony. Zany hoe zao no mety. Hum. Zao zany no mety. Sady zareo any an, efa manana plan vaovao hisamborana anao ry Lily. Raha ny fahenoako anazy tena androany mihitsy izy nanao ilay action. Dia hitandrina tsara aho izany. Tsy mety, tena mila eto akaikiko ianao, izay aho vao sûr. Za tsanta tsy zazakely tsony e. Sady tsika efa compte-ny tsy mpivady tsony. Tsy hitako mihitsy izay mbola hitaitainanao momba anah anie e. Ianao ihany niteny hoe mametraka problème be amin'ny manodidina antsika ny fiarahantsika. Aa. Tena tofoka aho, tena leo aho, tena leo tanteraka anao aho. Sady za amizao an efa miaraka amin'olon-kafa. Misaotra betsaka, tena misaotra betsaka anao nampandre anah an'izany vaovao retraretra henonao tany zany, zany Lily, zany retraretra zany, misaotra. Fa za an tsy mety amiko intsony. Mety efa tsy anjara angamba ny antsika. F'inona ny ataon'lah aty? Nga tsy loza be? Fa ahoana? Voadonako tamin'ny tomobily Monsieur Haja. An? Dia nanahoana? Hum, efa tsy maninona izy. Hay, tsara kosa izany ko. Fa ndry maninona aty? Nga tsy miasa ndry ity? Aa, Prince ihany any amin'ny hotel any. Misy zavatra nijereko kely izay taty. Aty amin'ny hopitaly? Inona no jeren-dry aty amin'ny hopitaly? Fanafody fanalan-jaza. Maninona? Fa fanafody fanalan-jaza ahoana aloha e? K'efa hoe zaniko. Tsy vonona ny hitazona an'io lesy aho. Noho i Princesse Joella fotsiny no nanekeko tamin'ny voalohany. Fa rehefa mandinika aho dia tsy vitako e, tsy vitako. Humm. Fa iza ny rain'io zaza io? Rico. Zao an, amin'ny fiainana an, rehefa sahy ianao an, dia sahy Andriamanitra. An? Tiako tenenina an-dry hoe rehefa vonona ndry hitaiza an'io zaza io an, hikarakara an'io, tsy misy antony tokony hanalan-dry an'azy mihitsy. Hitan-dry amin'ny fiainana, rehefa sahy ianao dia sahy Andriamanitra. An? Tsy azoko. Tiako tenenina an-dry hoe rehefa vonona ndry hitaiza an'io zaza io an, hikarakara an'io, tsy misy antony tokony hanesoran-dry an'io mihitsy. Zavatra rehetra mitranga eto tsisy faute-n'io zaza io. Tadidio tsara fa tena chance, chance goavana be izany hoe miaina izany. Manana ny chance-ny izany io zaza io hiaina. Dia nareo ve ny hanimba ny chance-ny? Hum? Inona no raharahian-dry an'izay rainy any rehefa tsy vonona izy? Ka tsy fidiny anah anie e. Tsisy tsy fidiny izany. Misy antony matoa nisy io. Dia isaky ny isaky ny isaky ny zaza hipetraka izany eo an-kibon-dry dia esorin-dry foana satria mbola tsy vonona ndry sady tsy fidiny. Ka tsy resaka izany ilay izy. Ianao no tsy mahazo an'azy. Sady tsy hainao anie zavatra niainako taloha e. Tsy hainao mihitsy ny zavatra niainako hatramin'izay. Tsy haiko aloha izany e. Tsy fantatro ary tsisy idiran'izany fiainana izany koa ilay izy. Fa fiainanao taloha izany, fa io aina vaovao io, jereo. Tsisy idiran'ny rainy, tsisy idiran'ny reniny. Fa zany ve ny hanimbanareo ny fiainan'ilay zaza vao avy? Ary nanomboka oviana moa elah no lasa mananatranatra be ohatr'izany? Za anie efa matotra be, efa lehibe anie za e. Matotra ko mandona an'i dadan'ny ex any amin'ny tomobile. Mangina koa ndry fa tsy mba fidonana ahy zany. Marc a, dia za ve hoa zany tokony hanao test na hijerena an'ilay zaza? Heko. Sady ndry efa aty amin'ny hopitaly any. Zany zao no tokony hataon-dry rehefa aty amin'ny hopitaly fa tsy fanafody analana an'ilay zaza ve akia no jeren-dry aty. Ndana araraoty teny aty ndry dia jereo. Manaova echo. Matoa nge za miteny anao a, de tena fantatro fa hisy zavatra hitranga aminao androany e. Tena mba henoy aho. Efa henoko re zany a! Efa henoko zany dia misaotra betsaka fa afaka mandeha amin'izay ianao. Ka raha maninomanino eo ianao e. Ka za tsy hanintsy haninona. Nefa fantatro zao ange, tena tsapako ange hoa. Hisy zavatra hitranga aminao androany. Tsy hanintsy haninona aho satria za mahay miaro ny tenako. Raha misy zavatra manjo anah, raha misy zavatra grave manjo anah. Enao ny antsoiko voalohany. Tena azafady, tena azafady fa lasa tavela irery teto ianao. Mbola mandreraka be. Fa ahoana hono? Resaka tsisy dikany hoe mitandrina hono, mitandrina resaka. Lazainy fa misy hamono hono ah. Marina izany. An? Marina izany.